Mbola ao anatin'ny lohahevitra fahatelo na module 3 ao anatin'ny fanabeazana fivoarako isika lay mitondra ny lohateny hoe kolotsaina sy taniketsa ny fandraharahana ka ao anatin'ny fizarana fahatelo isika hiditra amin'ny fizarana fahatelo isika ao anatin'ity lohahevitra fahatelo itya zay mitondra ny lohateny hoe lasitra ara-toekarena fandraharahana maitso manga ary biolojika eto Madagasikara sy ny modely iaingana amin'ny fandrafetana drafim-pialiana tsotra na hoe caneva na modely na formulaire ahafahana mandrafitra taniketsa fandraharahana na hoe pépinière entrepreneuriale ho an'ny tanora. Ny zavatra lehibe amin'ity fizarana fahatelo ity zany tsika de voalohany aloha hanampy tanora anao handrafitra taniketsa fandraharahana isika fa melohan'ny zavadrehetra aloha melohan'ny tena amenoan'ny tanora ampianarana tanora ameno an'ilay ataontsika hoe le caneva na le modely tokony ho fenoana ao anatin'izay le drafitra tokony ho fenoana ao anatin'izay de tokony ho hazava tsara amin'ny tanora aloha hoe inona no lasitra ara-toekarena ho amin'ny fandraharahana izay mety mifanitsy amin'ny tanora malagasy ankehitriny de zay zany resantsika aloha hoe lasitra ara-toekarena de rehefa avy eo tsika iresaka n'ilay modely fandrafetana drafim-pialiana tsotra na hoe business plan simplifié ho an'ny taniketsa fandraharahana. Ny teboka voalohany ho resantsika ato anatin'ity fizarana fahatelo ity de hoe lasitra ara-toekarena fandraharahana maitso manga ary biolojika eto Madagasikara. Ny ho avy Madagasikara de miankina be dia be amin'ny fanomezana hasina sy lanjan'ny tanora maro anisa izay tatsaha eny amin'ny tontolo ambanivohitra ny mihoatra ny 80 isan-jato sy ny fahaizana mitrandraka ny natiora sy ny harena voajanahary goavana sy miavaka izay ananan'ny firenetsika. Manoloana ny voka-dratsy ny fiovaovan'ny toetrandro, vokatry ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy ny fikorontanana ara-toekarena sy ara-jeografia politika maneran-tany resaka géopolitika izay efa miseho lany miainga avy any États-Unis any Amerika makany Europa eo anivon'ny Rosiana ny Ukraine sy ny sisa efa misy fiantraikany aty Afrika ary efa misy fiantraikany eto Madagasikara. Ny tena tombon-dahany lehibe ho antsika malagasy de ny manao fandraharahana mametraka fandraharahana miorina amin'ny zava-misy amin'ny harena roa lehibe nomen'Andriamanitra antsika de ny voalohany indrindra aloha ny tanora an-tapitrisana zay mihoatra ny 20 tapitrisa ao Madagasikara ary mihoatra lavitra ny 80 isan-jatonareo any ambanivohitra any amin'ny tontolo ambanivohitra. Ny faharoa de fanomezana lanja ny natiora dikan'izay zany sy ireo harena voajanahary goavana nomen'Andriamanitra antsika dikan'izay zany tena tokony fandraharahana tena mety sy trandrify amin'ny Madagasikara de ny fandraharahana miompana amin'ny resaka hoe fampandrosoana lovain-jafy na atsotsika hoe développement durable mifantoka amin'ny natiora sy ny olombelona misy eo an-toerana zany hoe capital humain sy ny capital naturel. Ny fampivadina an'ireo zavatra roa ireo no hiteraka fampandrosoana Madagasikara noho izany ny lasitra ara-toekarena ho resahana amin'ny tanora zany raha hirotsaka mpandrahara azy de hifantoka be dia be amin'ny resaka fandraharahana maitso zany hoe mikasika manokana ny tontolo iainana sy ny natiora sy ny zavaboary ety an-tanety. Ny fandraharahana manga mikasika manokana ny tontolo anaty ranomasina sy anaty ranomamy sy ny harena ao anatiny manodidina an'izay ny hazandrano sy ny harena anatin'izay. Ary ny fahatelo de ny fandraharahana biolojika izay mifantoka amin'ny natiora ary manohitra ny resaka simika rehetra. Ireo ihany zany amin'izao fotoan'izao no azo antoka tena hoe fandraharahana hitondra aina ary azo antoka fa sady azo tanterahana no tsy lafo ary aomby sy aharitra ho an'ny tanora malagasy. De izay zany no resantsika ato anatin'ity teboka voalohany ity mikasika manokana an'izay resantsika teo hoe lasitra ara-toekarena fandraharahana maitso manga ary biolojika eto Madagasikara zay.
ny zavatra lehibe ho resantsika ho azavaina amintsika tanora handresena lahatra antsika hoe mirotsa amin'ny resaka fandrarana maitso manga ary biôlôjika de misy soa fanararaotra na opportunité goavambe misa efatra ho azavaina amintsika mikasika Madagasikara manokana. Ny voalohany, ny opportunité voalohany na soa fanararaotra voalohany de hoe fahafahan'ny Madagasikara ho lasa sokotra biôlôjika na grenier bio lehibe indrindra amin'ny ranomasimbe Indiana sy aty Afrika. Manana tany azo volena maheriny valo tapitrisa hektara Madagasikara, lehibe lavitra noho izany tany anantsika fa reo no azo volena. Nefa fantatra aloha fa mbola vitsy de vitsy ny vita ary vitsy de vitsy ny voavola ao anatin'izay. Ahafahantsika ho lasa avelo tena ara-tsakafo sy ho lasa sokotra biôlôjika lehibe amin'ny ranomasimbe Indiana sy aty Afrika. Ary izany de mitaky fampiroboroboana ny famokarana lovain-jafy na agriculture durable zay mikajy ny tontolo iainana sy manohatra ny fampiasana akora simika zay sady manimba sy manapotika ny tsiron'ny tany ary ahafahana mamokatra sakafo ara-pahasalamana odifaina eto an-toerana sy azo ahondrana. Etsy ankilany famokarana lovain-jafy na ny agriculture durable de tsy mandany vola be satria mifantoka zato isan-jato amin'ny fahaizana mitrandraka sy mampiasa ny natiora sy ny harena voajanahary zay ananantsika be de be. Ary manala ny tantsaha malagasy, ny tanora tantsaha malagasy amin'ny fiankinan-doha mandrakizay, mitombo fatra isan-taona amin'ny fividianana zezika sy ny akora simika sy ny masomboly miankin-doha afarana hatrany ivelany, hatramin'ny masomboly azo vokarina eo Madagasikara de lasa iankinan-doha amin'ny fiainana hafa afarana ny ivelany. Zany ny zavatra lehibe hoe raha tena mifatoka amin'ny tena hoe agriculture durable isika de manana ny maha izy azy Madagasikara afaka tena ho lasa mahavelo tena, mizaka tena, miainga avy amin'ny akora sy ny natiora malagasy, ny akora voajanahary sy ny harena voajanahary be de be misy ao Madagasikara fa misy lamina. De isika tanora no antsoina hoe mirotsa ho mpandraharaha amin'ny resaka agriculture durable na ny resaka hoe fambolena na famokarana lovain-jafy izay azo tanterahana tanteraka ary tsotra fa rehefa mirotsaka isika ka be de be ny manao azy de ho tonga ho azy amin'ny fotoana mampety azy ny hoe ahatonga antsika ho lasa sopotra satria sopotra amina resaka hoe bio, vokatra bio aty amin'ny ranomasimbe Indiana sy aty Afrika. Rehefa mihamaro ny tanora manao azy, miparitaka manao an'izay resaka hoe famokarana lovain-jafy na agriculture durable izay. Zay zany ny voalohany. Ny soa fanararaotra faharoa de ny fampivadiana, ny famokarana lovain-jafy sy ny agriculture durable sy ny fiompiana biôlôjika. Ny fampivadiana ny famokarana lovain-jafy na agriculture durable zay fandraisantsika teo amin'ny fiompiana biôlôjika tsy mampiasa sakafo sy akora simika de sady mampihena ny fandaniam-bola sy ny fiankinan-doha ny tantsaha amin'ny fividianana provandy simika na sakafo na akora simika zay afarana ny ivelany ny akamaroany no sady miantoka ny famokarana sakafo ara-pahasalamana ho an'ny malagasy ary indrindraindrindra miainga avy amin'ny zavatra tsotra, zavatra misy eo am-pelatana sy ny akora ary ny zavatra azo vokarina misy eo an-toerana. De eo zany nanaovana antsoava amin'ny tanora koa faharoa hoe ny firotsahana amin'ny resaka hoe agropastoral, zany hoe ny fampivadiana ny famokarana lovain-jafy sy ny fiompiana biôlôjika zay tena manana tombon-dahany lehibe Madagasikara, manana tombon-dahany lehibe ny firenentsika ahatongavana any amin'izany ataontsika hoe famokarana tena manome lanja ny harena misy eo an-toerana, ny harena voajanahary nefa mamoaka sakafo tena ara-pahasalamana
ary indrindra mikajy ny tontolo iainana. Zay zany no antso faharoa lehibe miainga avy amin'ity ataontsika hoe soafana raotra na opportunité faharoa ty hoe ny potentiel ngeza be ananantsika amin'ny resaka agropastoral miainga avy amin'ny famokarana lovain-jafy sy ampivadiana amin'ny resaka fiompiana biolojika. Zay koa zany ny antso faharoa ho an'ny tanora hoe mirotsaka ao anatin'izay zavatra malalaka sehatra tena faran'izay malalaka ary ahafahana mamorona asa be dia be manangana tetika asa fandrarana be dia be miainga avy amin'ny natiora sy ny harena misy ao amin'ny fiainantsika. Ny soafana raroatra lehibe fahatelo a na ny opportunité fahatelo zay tena goavany indrindra de ny vokatry ny fanadihadiana zay nataony tanora avy any amin'ny distrika maro solontenan'ny tanora isaky ny distrika maro mandeha Madagasikara zay natolotra ny fitondram-panjakana tamin'ny taona 2024 natolotra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny Ampahabemaso a tamin'ny 12 Aogositra taona 2024 nandritry ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora zay nankalazaina tao Madagasikara de ny fametrahana tohivaka-piariana ho an'ny tanora na pôle entrepreneuriat jeune. Ny zavatra ny mahasoa mpitondra fanjakana ny fandimby tao Madagasikara nandritry ny taona maro nandritry ny fotoana maro ampolo taonany maro de hoe ahoana ny ahafahana mitady mpamatsy vola matanjaka mpandraraha matanjaka hanangana orinasa lehibe ao Madagasikara. Zay no ny fandrombana, zay no hifaninanana mafy de mafy. De misy mety mahitatsika orinasa lehibe anankiray, orinasa lehibe anankiroa, mety ahitatsika orinasa lehibe anankifolo. Raha mahita an'izany de tena efa fifaliana lehibe. Afaka mamorona asa anarivony na analiny farafahabeany. Fa ty resaka tohivaka-piariana ho an'ny tanora ity de goava ambe lavitra. Mihoatra lavitra ary tsy azo oharina akory na isy orinasa anjatony mijoro ao Madagasikara tsy azo oharina amin'ity resaka tohivaka-piariana ho an'ny tanora ity satria ity de zavatra mifantoka amin'ny zavatra misy ao an-toerana, azo trandrahana ary mampivady zavatra roa sosona goavambe. De ny voalohany ny toe-karena manga, ny toe-karena maitso, ny toe-karena biolojika, zany hoe ny harena voajanahary be dia be misy ao Madagasikara. Ary ny faharoa de miara-dalana amin'ny fametrahana ny tanora amin'ny hasina tokony ho isy azy ho lasa mpandraraha fototra, ka voakasika ao anatin'izay ny tanora mpamokatra antapitrisany, ny tanora mpanodina ny vokatra ary ny tanora mpivarotra na mpanondrana ny vokatra. Ny zavatra misy dia amin'ny alalan'ity hoe tohivaka-piariana ho an'ny tanora ty, amin'ny maha tohivaka-piariana ho an'ny tanora azy de izy zany miezaka mampifandray ny tanora mpamokatra eny ambanivohitra, ny tanora mpanodina ny vokatra zay mitantana orinasa bitika, orinasa madinika salasalany, ary ny tanora mpivarotra na ny tanora mpamonondrana ny vokatra. Ary ho a Madagasikara manokana araka ny fanadihadiana zay niarahana tamin'ny tanora zay natolotra tamin'ny taona 2024 de siam-piariana 10 ny tokony hametrahana tohivaka-piariana ho an'ny tanora. Ao anatin'izany voalohany indrindra de ny famokarana lovain-jafy na agriculture durable, vary malagasy, masobolo malagasy, miainga avy amin'ny teknôlôjia malagasy, miaraka amin'ny akora malagasy sy ny fampivadiana ireo harena voajanahary misy ao Madagasikara ny famokarana azy, ahatonga ny sady mamokatra no miaro tontolo iainana fa tsy vary afarana avy any ivelany ka ahatonga fiakinan-doha Madagasikara amin'ny any ivelany. Ny faharoa de ny famokarana vokatra sakafo hafa akoatra ny vary. Ny seha-piariana fahatelo de ny fiompiana omby, kisoa, ondry na biby fiompy akoatra ny akoho amam-borona. Ny fahaefatra de ny fiompiana akoho amam-borona. Ny fahadimy de ny fambolena voankazo. Ny fahaenina de ny fambolena hazo fakana lohamenaka na huile essentielle.
Ny fahafito dia ny fambolena angovo maitso na biocarburant. Ny fahavalo dia ny fiompiana tantely. Ny fahasivy dia ny jono na ao anaty ranomasina na ao anaty ranomamy. Ary ny farany dia ny fiompiana trondro. Araka ny fanadihadiana izay efa vita tamin'ny taona 2024, raha tafapetraka tsara ro tohivaka-piariana ireo dia afaka manangana taranaka mpandraharaha vaovao. Tsy piako tsara taranaka mpandraharaha vaovao, tsy piasan'olona fa mpandraharaha matianina, mahaleo tena ara-toe-karena sy ara-bola tanora malagasy mihoatra ny 5 hetsy ka hatramin'ny 7 hetsy isan-taona. Satria misy rindran-damina apetraka ao anatin'izay, ary ny zavatra lehibe ao anatin'ity fametrahana an'ity tohivaka-piariana ho an'ny tanora ity dia ilay fametrahana an'ilay antsoina hoe plateforme numérique et logistique. Plateforme numérique et logistique izay karazana orinasa lehibe mivarotra amin'ny vidiny sahaza ary ny vidiny atonina ny tanora, fa tsy ao anatina anatin'ny hoe fisolokiana na fanambakana any tanora. Service lehibe anakefatra izay tena ilain'ny tanora mba ahafahany tena mirotsaka ho mpandraharaha mahomby izy. Ny service voalohany dia ny service arakajy mirindra mampifandray ny tanora mpamokatra sy ny lalam-barotra na ny tsena. Ny service faharoa dia ny service fitanterana sy ny famoaham-bokatra izay mahatonga ny tanora malagasy mpamokatra maro antapitrisany tena hoe anjakazakany mpanangom-bokatra noho ny tsy fisian'ny fahafahana mamoaka entana. Ny service fahatelo izay amidy amin'ny vidiny mirary ho an'ny tanora apetraka ity plateforme numérique et logistique tokony ho apetraka ity dia ny service fanaraha-mason'ny kalitao sy ny fahafahamanjifa, izany hoe service na contrôle na qualité et consommabilité izay tena ilain'ny tanora tokoa mba tsy hahatonga azy hamokamokatra foana fa mamokatra araky ny fenitra, araky ny norme tokony hipetrahany sy ny kalitao ilainy. Ary ny farany dia ny service hay varotra sy ny fitehirizana ary ny famonosambookatra, izany hoe resaka marketing, stockage ary ny packaging. Izany surtout resaka packaging izany tena be dia be ny vokatra ataon'ny tanora, fa le resaka foniny, resaka packaging, le resaka foniny mihitsy mila mametraka service manokana ao anatin'izay. Tokony hisy an'izay plateforme numérique et logistique izay miara-dalana amin'ny fametrahana an'ilay rindran-damina resantsika teo, le tohivaka-piariana dia azo atao tsara. Tsy mila orinasa be avy any ivelany andrasana tambatambazina isika, fa azo atao tsara no mamorona asa anetsiny ho ana tanora isan-taona miainga avy amin'ny harena misy ao Madagasikara. Soa fanararaotra lehibe faha-efatra farany dia ny tombon-dahany manokana, tombon-dahany miavaka ananan'ny Madagasikara sy ny tanora malagasy amin'ny resaka fampiroboroboana ny fanodinana fako sy ny famokarana angovo maitso na resaka hoe biocarburant ao anatin'ny resaka transition énergétique zany. Ny tombony lehibe ananan'ny Madagasikara dia manana tanora be dia be isika amin'izao fotoana izao, efa mirotsaka an-tsehatra amin'ny fanodinana fako na le antsoina hoe valorisation des déchets, na dia tsy mbola mahazo toana aza ary na dia tsy hitan'ny olona aza ny ezaka izay ataony. Ny zavatra misy raha io fanodinana fako ary io tafiditra tao anatin'ilay ataontsika hoe ilay paikadina rafitra niaraka tamin'ny tanora tany amin'ny distrika maro tamin'ny taona 2024 ary anisan'ny voarafitra tao anatin'ny paikady izay narafitra io. Fa ny zavatra tena lehibe ny tombony lehibe amin'ny fanodinana fako dia manome miteraka tombotsoa lehibe farafakely ny anakefatra. Ny voalohany indrindra, ny tombony lehibe indrindra dia ny fanodinana fako dia mandray anjara lehibe ao amin'ny fanadiovana ny tanàna, izany hoe resaka assainissement. Rehefa tena miroborobo ny orinasa fanodinana fako ao amina tanàna anankiray dia satria ny fako ny lasa matière première, izany hoe akora ahodina, dia ifandrombahany io fako, ifandrombahany indray fako io ary ifaninanana ny azahoana azy ary tambatambazina indray. Izay ny zavatra lehibe dia hadio azy ny tanàna. Ny faharoa, ny tombony lehibe amin'ny resaka fanodinana fako, ny tombotsoa lehibe faharoa dia hoe fampihenana ny fandaniam-bola mpanjakana, mandany vola amina miliara isan-taona ny fandraofana fako raha tsy ny eto Antananarivo fotsiny, mandany vola be io. Fa raha io vola lany io zany no mivadika hoe rehefa voadio ny tanàna vokatry ny
vokatry ny fanodina fako de hoe lay vola tokony ho lanina any amin'ny resaka fandanina amin'ny resaka fandiovana tanàna mivadika amin'ny tohana ho an'ireo tanora amin'ny manantanteraka orinasa madinika amin'ny resaka fanodinana fako ireo tena ahafahana io amina miliara lany io ahafahana manohana tanora be dia be ary ahafahana manantanteraka ezaka be dia be ao anatin'izay zany hoe zavatra goavambe zany zay zavatra tena ilaitsika ao anatin'izay satria mampiena ny fandaniam-bolam-panjakana tombony lehibe zay. Ny fahatelo a de ny famoronana asa betsaka ho an'ny tanora. Eo lay tanora le ataontsika hoe satria misy lay any amin'ny isaky tokantrano tsy maintsy efa apetraka lay tri mizara telo farafahakeliny hoe mitokana ny ataoko hoe mifako sakafo na le déchet organique mitokana ny plastika rehetrarehetra de mitokana reo fako tavoangy ny sy ireo fitaovana ataontsika hoe déchet ataontsika hoe fako simika zay tsy azo atao ininona ntsony. Rehefa mitokana zany reny de mila fampianarana fanaovana an'izay, mila misy tanora manokana efa hofanina de mikarama ao anatin'izay de manao anatin'izay de misy hatrany amin'ny isa-tokantrano efa misy fandaminana manokana fakana ny fako sy ny fandaminana ny fako de reo tanora mpitsindroka fako le hitantsika amin'ny mpilalao jordira reo ho lasa olona manao blouse zay mba nofinofy mba olona manao blouse miandraikitra manokana ny fandaminana manokana an'izay rehetrarehetra zay siriko hoe mandra-patongavany ao amin'ny lavampako sy ny fandaminana azy ao amin'ireo lavampako anankitelo na ohatran'izay lasa mamorona asa ho ana tanora akoatran'ireo tanora zay tena any anatin'ny orinasa miandraikitra manokana ny tena fanodinana fako fa ny tena zavatra lehibe zany de mamorona asa. Ary ny fahaefatra farany de lay vokatra azo lay produit dérivé azo avy amin'ilay fanodinana fako tena zavatra ilaina be dia be ao anatin'izay ny fako azo ahodina ho lasa angovo. Misy tanora efa manodina fako le fako plastika ho lasa famboarana lalana pave efa misy vitan'ny tanora malagasy zany. Misy ny fako azo ny fako fa ny zavatra tena lehibe indrindra tena tsy piatsika de le fako azo ahodina ho lasa zezika organique na zezika biolojika zay raha tena tsara ny fomba fanaovana azy ka vao misy tena fandaminana hatrany amin'ny resaka tri de tena ho lasa zezika farany tsara tsy ankin-doha intsony isika amin'ny fanafarana zezika etsy aroa de mba tena ho biolojika ny zavatra rehetra fa tsy ankin-doha any ivelany ndray tsika hoe iankin-doha amin'ny masom-bolo de iankin-doha amin'ny zezika de iankin-doha amin'ny zavatra maro samihafa hoe miezaka tsika hoe Madagasikara tsy ankin-doha fa aleo tena ary amin'ny sakafo no eritreretintsika fa ny akora rehetrarehetra ilaitsika amin'ilay tsy ampiankin-doha viditsika any ivelany daholo fa rehefa manana zezika isika vokarina eto toerana miainga avy amin'ny fako tena manakana isika satria ny fako ao Antananarivo fotsiny no efa hoe manodidina ny 1000 tonne isan'andro. Eritreretra zany hoe 1000 tonne isan'andro 1000 tonne isan-kerinandro 1000 tonne isam-bolana 1000 tonne isan-taona de 1000 tonne ny zezika azo vokarina ao anatin'izay. Ary ny etsi-ankilany sady farany moa zany de hoe ny fisian'ny tombon-dany lehibe koa de ny fisian'ny tanora be dia be fa mirotsaka ny tsehatra amin'ny famokarana angovo maitso efa be dia be zany ao Madagasikara fa hoe ahoana ny ahafahana manohana azy ireny, ahoana ny ahafahana tena hoe mampiroborobo zay de zay no ahatonga antsika mametraka nyty ataontsika hoe ty lasitra ara-toekarany ety mba ho fantatra ireo tanora hoe misy ny antsoina hoe opportunité na ataontsika hoe soafanana loatra be dia be mikasika ny fandrarahana de anjarantsika no misafidy fa raha resaka ty angovo maitso ty voatrandraka tsara de ahafahana tena hoe manala Madagasikara amin'ny fiankinan-doha amin'ny resaka angovo indrindra miaro amin'ny ataontsika hoe ny ala malagasy farafaratsiny ao amin'ny resaka hoe fandrahoana sakafo ialana amin'ny fampiasana kitay zay tena sy saribao zay tena mahapotika ny tontolo iainana. De izay zany ny ataontsika hoe soafanararaotra fahaefatra sady farany. Inona ary zany no andraikitra ho raisitsika sy ny fanambeam-petrantsika manoloana ity lasitra ara-toekarena fandrarana maitso
fandrarana manga ary biolojika zay nazavaintsika teo ty satria tsika sady tsy fitondram-panjakana no tsy mpamatsy vola. Inona no ataontsika hoe anjara bolikazontsika raisiny? Ny anjara bolikazontsika raisina raha tena valiana farany tsotra dia ny ahafahana manampy ny tanora, manampy anareo tanora zany ny zavatra azo raisina avy hatrany, hanomboka hirotsaka ao am-pandrarà, hanampy antsika zay vonina hirotsaka ao am-pandrarà, zany amin'ny alalany antsoina hoe incubateur entrepreneurial, amin'ny fanampiana antsika handrafitra sy hitantana drafim-pialiana tsotra, na io le atsotsika hoe business plan simplifié, taniketsa fandrarahana mahakasika sy ampiariana folo zay efa nifanitantsika tanora tamin'ny taona 2024 amin'ny toekarena manga, ny toekarena maitso ary ny toekarena biolojika zay efa nitanisantsika tetsy ambony. Io zany no ataontsika hoe ahoana ny ahafahana manampy ny tanora ho afaka hisehatra ary aomby amin'izay fandrarahana manga, fandrarahana maitso ary ny fandrarahana biolojika zay. De ny fanamby apetratsika zany de hoe tanora malagasy anankiray mba manana taniketsa fandrarahana iray, zany hoe pépinière entrepreneuriale anankiray isaky ny jeune. Zay zany ny fanamby ataontsika. Ahatongavantsika amin'izay de hoe inona ary no azo atao, de hoe ny azo atao aloha amin'ny niveau misy anay, amin'ny misy atsika amin'ny alalan'ity tranokala mpanabeazana, tranokala mpiofanana na resaka plateforme éducative fivoarako ity, ny azo atao avy hatrany ary efa manomboka moa tsika manao azy io de efa ataontsika zao ny fiofanana kolotsaina ny fandrarana efa ao anatiny tsika zao, efa manantanteraka tsika zao kolotsaina ny fandrarana sy ny taniketsa fandrarana, efa ao anatiny zany tsika zao. Fa akoatran'izay fiofanana zay ataontsika ity dia isy fiofanana ara-teknika anaky efatra zay omenantsika maimaim-poana. Ny voalohany indrindra de ny famokarana sy ny fampiasana zezika biolojika zay misy karazany anaky 5 zay tena ilaintsika tanora io raha ohatra ka hirotsaka amin'ny resaka fandrarana maitso, fandrarana manga na fandrarana biolojika isika, de tena ilaintsika ny mahay mamokatra zezika biolojika zay misy karazany anaky 5 de ho resantsika ny fomba famokarana azy sy ny fomba fampiasana azy satria ny tandrotsika de hoe mba haleo teny isika amin'ny resaka famokarana amin'ny resaka zezika. Ny faharoa de ny fikarakarana sy ny fanamasahana tany, ho resantsika loha hevitra faharoa manokana izay. De ny fahatelo de ny famokarana sakafom-biby biolojika, zany hoe misy sakafom-biby vitsivitsy ho resantsika ny fomba famokarana azy zay tena mahafaho be mahakasika ny karazam-piompiana zay azo atao Madagasikara. Ary ny fahaefatra farany de ny kasika ny haivarotra biolojika, zany hoe resaka marketing, mifantoka amin'ny resaka fanjalian-tsakafo na resaka nutrition sy ny resaka fivarotana sakafo biolojika. Tena ho ataontsika io zany de ireo zany ho amenantsika maimaim-poana ato anatin'ity plateforme ty ihany, plateforme atsika plateforme fivoarako ihany no hanomezana antsika an'izay maimaim-poana. Fa mandeha tsikelikely moa le izy fa ty aloha no mandeha de avy eo omenantsika tsy ho ela indray zany ny fiofanana mikasika an'izay, arakaraky ny lamina mba tsy handeha be deabe any amintsika nefa avy eo tsisy voavakytsika ary tsisy ho ataontsika fa aleo andeha hirindra tsara de ty aloha no masahantsika tsara aloha de mety ho herinandro manaraka tsika mandefa tsiraidray an'ireo indray araky ny fandaminana. Akoatran'ireo fiofahana ara-teknika efatra ireo zay ireo zany tena ilaina raha vao resaka ataontsika hoe ninona ho resantsika zany manodidina ny resaka ataontsika hoe resaka fandrarahana amin'ny tontolo ambanivohitra de mila an'ireo tsika. Akoatran'ireo de omena ny tanora ihany koa ny fanabeazana ara-bola, zany hoe resaka éducation financière zay tsy maintsy ilaintsika raha te hirotsaka ao mpandrarà sika, de omena an'izay tohana zay manokana koa zany tsika fanabeazana maimaim-poana ihany koa zany zay. Zay ny voalohany, zay zany le ataontsika hoe tohana tena hoe resaka maimaim-poana miainga avy eo fa zavatra tsy voavidim-bola rô ny tena marina lafo fa omentsika tanora malagasy maimaim-poana fotsiny zany. Ny faharoa de zao, ireo tanora zay te handeha lavitra amina resaka fandrarahana na mahita izy hoe
tena tia azo tohana manokana fa na de marina aza fa efa zaraina amitsika ny resaka fandrafetana ny resaka business plan ka tena mila tohana manokana izy amin'ny resaka fandrafetana sy fitatana business plan miaraka amin'ny fahaiza-manao anatin'izay de afaka manantona anay manokana izy miantso anay manokana de omena tohana manokana ahafahana mametraka zavatra tena hoe business plan tena hoe simplifier tandrify azy mifanitsy amin'ny zavatra tena ilainy satria fiofanana moa zany de fiofahana ho an'ny daholo be fa aminatin'le hoe raha tena mitady tohana manokana de tena hoe ahoana ny ahafahana mamoaka zavatra manokana personnalisé manaraka ny zavatra tena ilainy am'izay kosa le taloha zany de mifampiresaka aminay manokana am'izay fomba fandaminantsika azy de izay zany fandaminantsika ny fahatelo farany moa zany ao anatin'ny hoe iarahantsika miasa de ao anatin'ity hoe fanambiapetratsika de hoe raha ohatra ka misy zavatra anankiray tena lehibe indrindra tena misy imasotsika tanora de ny fiarahantsika mitaky fiarahantsika miara-miaintana hoe ahoana ny afahantsika manao plaidoyer le hoe mitaky tsy hoe andeha hidina an-dalambe tsika fa hoe manao plaidoyer mazava hoe ahoana ny afahantsika mitaky manao aksisika amin'ny ahafahana mametraka an'ilay toy vaka-piariana ho an'ny tanora na pôle entrepreneuriat jeune de hisy hetsika isy fiaraha-mientana ataontsika ao anivon'ny distrika misy fanampin-javatra ao ataontsika amin'ny resaka fanadihadiana ara-toekarena sy ny fanadihadiana isaky ny seha-piariana iarahantsika iainga tsy hoela fa iaraka nandanjaka zay sika de ahafahantsika mamoaka ataontsika hoe tena lamina maty-paika anaovantsika plaidoyer na aksisika mazava zany hoe tena ilaitsika io ary takitsika io satria tsy misy raha am'izao zavatra resantsika izao tsy misy mihitsy fomba ahafahan'ny tanora malagasy ho tafavoaka raha tsy amin'ny alalan'ity toy vaka-piariana ho an'ny tanora mahakasika ny toekarena manga toekarena maitso ary ny toekarena biolojika izy ny teboka faharoa ho resantsika farany ato anatin'ity fizarana fahatelo ity de nikasika manokana ny modely ianganana kaneva amin'ny fandrafetana drafim-piariana tsotra na business plan simplifié amin'ny resaka taniketsa fandrarana ny zavatra tiatsika homariana fotsiny tsindritsika mafy tahaka izay vananindritsika hatrany am-piandohana de isika de kristianina ny fandrarana ataontsika de fandrarana kristianina miorina amin'ny fiadanan'i Kristy zay na tonga antsika nametraka loha-hevitra voalohany tena voaniainga mihitsy de hoe ny fiadanan'i Kristy noho izany ny fandrarana ataontsika de fandrarana hanomezana voninahitra an'i Kristy ary ho ataontsika miaraka amin'ny Kristy zay mahatonga hoe ametrahantsika an'i Kristy ho mpiara-miombonantoka faratampony de ny dikan'izay ny fandrarana ataontsika de ataontsika ao anatina andiany anankiray mba hiavaka hanomezana voninahitra an'i Kristy de ataontsika hoe fandrarana shalom na fandraram-piadanana miorona amin'ny fiadanan'i Kristy zay zany ny anarantsika ilay andiany de izay zavatra zay songadina ato anatin'ity modely ity ato anatin'ity kaneva ty misongadina ihany zay na de marina aza fa fandrarana resantsika de misy ampisongadinana zay ampisehoana fa Kristy ny tompony harena ary ho voninahitry Kristy ny fahombiazan'ny fandrarana zay ataontsika rehetra ary azo antoka fa ahomby ny fandrarana rehetra miaraka amin'ny Kristy ary mametraka ny Kristy ho loharano-karena tsara rehefa mamaky an'ity rehefa miaino an'ity resaka fanazavana zay ataoko ity nareo de tsara isika mamaky avy hatrany an'ilay kaneva zay amin'ny version PDF efa azontsika raisina avy hatrany ny fizarana voalohany ao anatin'ilay modely ainganana kaneva dia hoe fampifanitsina na hoe aliment ny tetikasa taniketsa fandrarana amin'ny filana fototra kendrena ovahana ao anivon'ny fiarahamonina sy ny vinam-piainan'ny tanora tompony tetikasa ao anatin'ity fizarana voalohany ity zany de misy teboka vitsivitsy ho resahany voalohany indrindra de mifampahafantarana ny tompony tetikasa zany mombamomba anao tanora zany ny anarana ny fanampiny ny taona ny fahaiza-manao ny talenta manokana anananao ny traikefa efa anananao ny teboka faharoa de fanoritana mazava ny filana fototra kendrena ovahana eo anivon'ny fiarahamonina hito le resantsika hoe ny tena fandrarana tena mitombona sy azo antoka fahomby de ny fandrarana mamaha olana fototra anankiray eo anivon'ny fiarahamonina farafahakeliny ny
fahaizana mamadika ny olana fototra anankiray ho lasa loharano-karena amina zavatra anankiray, zay ny antsoina hoe fandrarana mahomby. Fa raha fandrarana tsy miorina amin'izay zany dia fandrarana tsy ho lasa lavitra. Dia izay zany no sasana miteboka faharoa. Ny teboka fahatelo dia ny fahamaritana ny vinam-piainana sy ny fototra ara-toe-karena iorenany. Io moa le vinam-piainana zay resantsika tamin'ny hevitra faharoa, zany hoe rehefa manao fandrarana zany ianao dia tsy maintsy mifameno, tsy maintsy miainga avy any amin'ny vinam-piainana. Efa nazavaintsika io hoe tsy maintsy miainga avy any amin'le vinam-piainana ny hamaritana hoe inona ny fandrarana izay ho ataoko. Dia iny zany zay ny teboka fahatelo. Efa fandrasantsika tany amin'ny hevitra faharoa malalaka tsara io mora ny manao an'io zany fa mila jerevantsika tsara fotsiny. Dia rehefa avy eo amin'izay dia ny fototra ara-toe-karena ho an'ny tetikasa, zay ny teboka fahaefatra farany. Eo zany le resantsika teo hoe inona no asa fototra ho ataonao, le ho avadika eo tena hoe lohatenin'ny fandrarana. Iny zany titlan'ilay fandrarana izay ataontsika. Dia inona ny modely fidiram-bola hoentiny, mila avoaka zany zay. Dia zay zany no antsoina hoe fizarana voalohany zay mikasika manokana ny resaka hoe aliment na hoe fampifanitsina an'ilay tetikasa taniketsa fandrarahana amin'ny olana ovahana sy ny vinam-piainan'ilay tanora tompony tetikasa. Ao aorianan'izay fizarana voalohany mikasika hoe fampifanitsinana hoe aliment zay ny faharoa zany dia mikasika manokana ny fanadihadiana tsotra ny tsena, zany hoe étude simplifiée du marché. Io le resantsika hoe ny fandrarana tsy maintsy mitodika amin'ny tsena, tsy fandrarana rehefa tsy misy varotra, tsy misy tsena. Dia ao anatin'izay zany mila faritana hoe aiza ny faritra iasana, distrika, commune sa tanàna. Faharoa ny fanadihadiana ny mpanjifa hoe iza le client, mila fantatra zay. Fahatelo ny fanadihadiana manokana ny kalitao sy mampiavaka ny vokatra amidy amin'ny alalan'ilay tetikasa fandrarana izay ho ataonao. Inona no kalitao sy mampiavaka ny vokatra ao amidinao, satria zay no mampiavaka ny fandrarana amin'ny zavatra tsotra. Ny fandrarana zany dia tsy maintsy mitady foana ianao zavatra mampiavaka anao na resaka kalitao mba hahafahanao mifaninana ao anatin'ny tsena, satria mifaninana, fifaninanana ny antsoina hoe fandrarana. Rehefa tsy afaka mifaninana zany, tsy afaka mamokatra zavatra tsara kalitao anao, tsy haharesy mihitsy ary tsy ho lafo ny vokatra izay amidinao. Dia izay zany mila mametraka hoe misy fanadihadiana manokana tsy maintsy hapetraka hatraty am-piandohana. Dia avy eo fanolorana ny vidin'ny vokatra na ny tolotra. Hatraty am-piandohana zany ianao dia efa mametraka ny tombana hoe ohatrinona no vidin'ny vokatra ao amidiko, miainga avy amin'ilay kalitao manokana izay hoentin'ilay izy, ohatrinona ny ivarotako azy. Vao manomboka tsy mbola mamokatra ianao dia efa fantatrao ny tsena sy ny vidiny ivarotanao azy. Fa raha tsy zany maty antoka ianao sady tsy fantatrao akory zany fa hiasa jambarafozana fotsiny ao. Dia zay ny mikasika manokana ny hoe fanadihadiana tsotra ny momba ny tsena zany, zay tena manana lanjany lehibe amin'ny resaka fandrarana. Rehefa vita zany fanadihadiana momba ny tsena, zany fanadihadiana tsotra momba ny tsena, dia afaka eo amin'izay tsika mametraka mazava tsara amin'izay hoe toy izao zany ny firafitrin'ilay taniketsa fandrarana. Miainga avy amin'izay zany tsika tonga dia afaka mametraka tsotra amin'izay hoe ahoana no firafiny. Dia ao anatin'izay voalohany indrindra aloha dia mahakasika manokana ny tombany, mahakasika ny olombelona reny vola fototra na le capital humain, zany hoe tsika zany hoe hatraiza ny haavon'ny fanoloran-tena ataontsika amin'ilay tetikasa. Dia misy naoty ao, misy naotina ahafahantsika manao évaluation na manao tombany ray hatramin'ny 5. Ahoana ny fotoana atokantsika amin'ilay tetikasa hanokana ora firy isika isan'andro na isan-kerinandro na isam-bolana, mila fantatra hatraty am-piandohana. Ahoana ny ahavon'ny fahaiza-manao ara-teknika antsika, misy naoty ao, dia tsika manao ny évaluation tsika. Dia ahoana ny ahavon'ny fahaiza-mitantana sy ny fahaizana mitantam-bola, misy naoty ao, dia tsika ihany manao évaluation tsika hoe ainka raika hatramin'ny 5, dia tsika manao an'izay. Ny ahavon'ny fahavononana hiatrika amin'ilay resaka hoe hianatra sy hanatsara hatrany hatrany, vonona ao amin'izay ve sy ny sisa fa misy tombana aloha ataontsika amin'ny tenantsika. Tsy maintsy manombana antsika satria tsika no reny vola fototra hiasa ao anatin'io, isika ny tompo marika amin'ny fahombiazana io. Ny faharoa ao anatin'ilay firafitrin'ilay
tetikasa taniketsa fandrarana zany ny faharoa de hoe fanamafisana ny fahaiza-manao ilaina maika mialohan'ny hanombohan'ny tetikasa. Inona ny fahalalana fototra ara-teknika ilainao, mila faritanao mazava. Inona ny fahalalana fototra amin'ny resaka fanabeazana ara-bola ilainao, mila faritanao mazava. De izay mila mipetraka tsara satria ireo ataontsika hoe ireo teboka anankiroa reo zany aloha zavatra tena lehibe. Voalohany zany mila mazava tsara mihitsy hoe tombananao tsara ny tenanao hoe tena hanao mpandrara marina ve a, de mila evaluena, mila fantatrao ianao mihitsy mahalala hoe tena vonona ve a, manana ny tokony ilainao anatin'le izy ve a. Raha ohatra ka amin'ny resaka tsy mbola ampy ny fahalalana eo am-pelantanako, inona ny fahalalana fototra ara-teknika ilaiko, de inona ny fanabeazana ara-bola na fahaiza-mitantana ilaiko. De izay mila mipetraka voalohany tsara mazava tsara aloha momba anao aloha, momba ny tenanao manokana aloha ny voalohany. Rehefa vita zay de mijery am'izay tsika aveo manao ny tombana ny loharano-karena misy eo am-pelantanana na azo trandrahana na azo etsehana. Zany hoe tsy maintsy faritanao mazava hatraty am-piandohana zany hoe inona ny loharano-karena misy eo am-pelantanana, inona ny fampitaovana efa misy eo am-pelantanana, inona ny loharano-karena natoraly na voajanahary azo ampiasaina, misy manodidina, efa misy rano ve, afaka manao vovo ve, zany mila fantatrao tsara hatraty am-piandohanana zany zay. De zay le hoe tombana ny loharano-karena misy eo am-pelantanana na azo trandrahana na azo etsehana. De rehefa aveo ny tombana amin'ny fandaniam-bola, zany hoe fandaniana ara-bola tsy maintsy atao araka ny misy eo am-pelantana, araka ny misy eo am-pelantana azonao iangana hoe inona zany ny fandaniam-bola. Ny tena eto am-piandohana zany de raha ny tena tsara de hoe ahoana ny ahatonga hoe tena fahana mampiaina arak'izay azo atao ny fandaniam-bola. Fa raha misy tena fandaniam-bola tsy maintsy atao de hoe inona reo karazana fandaniam-bola, ary tombanana hatraty am-piandohana hoe mandritry ny taniketsa fandrarana mandritry ny 1 volana na 5 volana na tsy haiko ray taona ity ianao mamaritra ny fotoana, de izao ny fandaniana tena tsy maintsy ho ataoko. De aiza no ahitako azy, ahoana ny fomba ahafahako manatanteraka an'izay. Fa ny tanjona zany de hoe atao zay strict minimum amin'ny fandaniam-bola raha azo atao ihany amin'ny fampiasana ny zavatra misy manodidina. De ny ao anatin'izay zany tsy maintsy faritanao anatin'ilay hoe fandaniam-bola tsy maintsy atao de ohatra hoe ny fikarakarana ny biby, ny famokarana zezika, ny sakafo, misy rano ve tsy fantatro, ianao mahita anazy. De atao tombana ao anatin'lay kaneva, ao anatin'lay drafim-piariana teo am-piandohana zany de efa fantatrao ny tombana ny famokarana sy ny vokatra azo ao aorianan'ilay taniketsa fandrarana, zany hoe le dingana voalohany. Mila faritanao mazava hoe ao anatin'ny 1 bolana tapitra ty fiompiana ataoko ty a, de firy ny akoho, na ao anatin'ny ray taona mamoaka akoho firy a, fantatrao meloha. Zay mahatonga hoe ilainao le fiofanana satria mila fantarina meloha zany zay hoe mety afaka mahatratra ohatrinona zany, mahavita tsy ohatrinona moa zany fa firy ny vokatra ho azoko rehefa tapitra ny fiofanana. Zay ny ilana ny fiofanana ara-teknika. De mila faritanao ny karazam-bokatra ho azo sy ny vokatra, na ny refiny io na ny lanjany. De aveo tombananao ihany koa aveo ny varotra sy ny vola miditra ao aorianan'ny taniketsa fandrarana, zany hoe am'le dingana voalohany ihany zany resahanao hoe tombana ny vola miditra na le hoe chiffre d'affaires. Tena faran'izay tsotra, ianao tary amin'ny fanadihadihana ny tsena namoaka hoe ohatrinona ny vidiny anankiray, de rehefa atao amin'ity tombana ty zany ianao ataonao fotsiny ampitomboinao am'le vidiny anankiray lay vokatra azo, de mivoaka ho azy lay vola miditra na le chiffre d'affaires hoe mampiditra an'izao zany za. Raha ataontsika zany hoe nanao anao hoe hivarotra akoho aka ny akoho anankiray aho amidiko 2 alina, de firy ny akoho vokariko, enjay akoho vokarina akoho 10, de ny 2 alina ampitomboina 10 de manome 2 hetsy. De zay zany no vola miditra, de zay le tombana, zay le ataontsika hoe tombana le vola miditra. Mila fantatra ohatra ty am-piandohana zany hoe ohatrinona no tanjona hotratrariko amin'ny resaka vola miditra, de ohatrinona ny tombom-barotra,
ny tombom-balitra faran'izay tsotra kely fa iny moa zany rehefa tena manao pratika antsika mahita anazy fa tombom-balitra ampifanalana ny vola miditra sy ny masokarena de mivoaka ny tombom-balitra hoe ito zany ny tombom-balitra azoko. De rehefa mivoaka ny tombom-balitra ataontsika hoe nahazo tombom-balitra 2,000 ianao na 10,000 ianao am'ilay tsika tsy miresaka fandrarana ngeza be fa le tany ketsa foana ny resantsika eto le fanomboana kely le bitika de ohatrinona ny tombom-balitra de rehefa mivoaka le tombom-balitra de eo am'izay anao mamaritra hoe firy no atokako ampahany atokako any Kristy. Io le resantsika hoe fandraisana anjara fametrahana le tahiry manokana ho an'ny Kristy de izay zavatra tsotra kely ezantsika natao faran'izay tsotra kely zay mahatonga azy hoe business plan simplifié drafim-piariana tsotra izay zany tonga de mamaritra hoe fandrarana mitombona no ataonao rehefa hitanao avy hatrany de ianao ihany tonga de mahita hoe tena tsy tombona ty fa mila amboarina fa maty antoka avy hatrany. Zay zany le fandrarana ialantsika am'le hoe miompy kisoty hoe boatin-drakitra tsy fantatsika intsony akory avy eo hoe ohatrinona marina ny fandaniana laniko tamin'ity kisoty fa de hoe boatin-drakitra io fa nataoko de avy eo am'izay amidy le kisoa fa rehefa tena jerevana avy eo rehefa avy eo faty antoka kely izy satria le sakafo napitaotao be lavitra noho ny vidin'le kisoa rehefa tena amidy izy fa de hoe boatin-drakitra fotsiny de ohatran'izay koa miompiompy nosy ty mambolimboly vary eo fa rehefa tena diniana maty antoka ihany am'le fiompiana lay famokarana zay atao de izay mahatonga antsika mametraka n'ilay hoe drafim-piariana tsotra business plan simplifié ataontsika faran'izay tsotra mihitsy le izy afahantsika mandeha lavitra hatrany. De izay no izy zany fa de mirary soa antsika ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra.